Bijouterie Pantsou, vite vous l'amène. Mais va te semaine en bocha faire avec vous la foutre si vous l'amène. Ça a zoan djit. Manatouna omni galerie 9 Tsarlalan, box 8, na building complexe un piflou. Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Sartine Atlantique, la Sartine Amérique Tsaram Sakartine Rich. Sardine Atlantique, Manuchanov ni le JT. Oh oh, double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oh oh, double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Nouveau Lifter Gloss de Maybelline New York. Optez pour des lèvres intensément hydratées, repulpées et hyper glossy grâce à une formule hydratante enrichie en acide hyaluronique. Peur mon fleuri, Manuchano ni le JT. Plus de force, plus de masse, deux fois moins de cheveux sur la brosse. Faites-le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa M-Vool. La carte Visa M-Vool, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte M-Vool. Faljay tompoko lasy tompoko vavy no mitsidika ny tokantranonao ary manasanao ampanajana anaraka ny fampalalam-baovao hatra amin'ny farany omenanao avetrany ary ny lohatenim-baovao anisan'ireo vaovao izay nisongadina tamin'ity androany ity. Namoaka fepetra amin'ny fahafahan'ny vahiny miditra ho amin'ny Frantsa anisan'izany ny fanaovana vaksiny. Atreto dia vaksiny efatra no nahazoana lalina amin'izany ary tsy tafiditra tao ny vaksiny Covishield. Nanao fihetsiketsehana ivelan'ny faritry ny oniversite ny Toliara ho mandeha ny mpianatra ao an-toerana mitaky ny vatsim-pianarana 5 volana sy fakatoavana ny master ireo mpianatra ireo, nisy moa ny nilanja sorabavety. Niatrika ny fitsarana androany atoandry Nicolas Sarkozy momba ny rarafa matsimbo la tsiara-dalàna nandritra ny fampielezan-kevitra nirotsahany tamin'ny taona 2020. Namoaka fepetra amin'ny fahafahan'ny vahiny miditra ho amin'ny Frantsa anisan'izany ny fanaovana vaksiny. Atreto vaksiny efatra no nahazoana alalana amin'izany ary tsy tafiditra tao ny vaksiny Covishield, izany hoe sarotra ho an'ny olona vita vaksiny Covishield izany ny hiditra ho amin'ny faritry Eropa mihitsy satria tsy mbola anisan'ireo nankatoavina ity vaksiny natolotra tamin'ny hetsika COVAX ity. Fepetra novoraisina teo anivon'ny ankabeazan'ireo firenena eropeana ny famerana ny fivezivezena sy fampidirana olona afa-tsy amin'ireo izay vita vaksiny miaro amin'ny COVID-19. Vaksiny misa efatra no efa nankatoavin'ny ivotoerana eropeana misa na ny fanafody na ny EMA dia ny Pfizer, ny Moderna, ny AstraZeneca ary ny Janssen. Ny ankoatra izay kosa dia tsy maintsy mandalo dingina sy fepetra maro vao afaka miditra ao amin'ny faritra, isan'izany ny fanaovana fitiliana PCR sy ny fiiboana mandritra ny 7 andro ary tsy maintsy manana antony dimazava sy tsy azo ialana na ilay hoe motif impérieux vao tafiditra. Isan'izany ny vita vaksiny Covishield, vaksiny izay nomena tao anatin'ny hetsika COVAX nandraisan'ny vondrona eropeana anjara. Mipetraka ny fanontaniana manoloana io, inona no nampidirana ity vaksiny ity kanefa tsy mbola ankatoavin'ny eropeana akory? Anisan'ireo nanontany izany Rakotoary Soufaniry Alban, filohan'ny antoko politika madio. Ny fanontaniana mipetraka izany dia hoe lazao aminay mazava amin'ny anaran'ny mangarahara, inona marina ilay zava-misy a ao anatin'ilay initiative COVAX, ao anatin'ilay mpamokatra an'ilay vaksiny avy any Inde, ao anatin'ny Union Européenne sy ny OMS, izay rehetra izany no mifamaofao a, dia io izany ny angatahana fanazavana mazava mangarahara avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka avy amin'ny fitondram-panjakana, satria araka ny arahantsika mahalala dia mandeha ary mitohy foana ny fanentanana amin'ilay fanaovana vaksiny.
Manazava kosa ny vondrona eropeana fambola mila fankatovana manokana ny toerana amkana ny vaksiny Covishield izalueny Serum Institute en Inde nahazo fankatovana avy amin'ny OMS kosa ilay vaksiny ka antony nahafahan'izy ireo namatsy vola tamin'ny alalan'ny Covax mahefa amin'ny fepetra izay raisiny ao amin'ny vondrona eropeana saingy mametra-panontaniana ny amin'ny nanekina ny vaksiny Covishield ny antoko politika madio. Misy karazana hoe incompatibilité ve raha ohatra ka ndray androany misy miteny zany manam-pahaizana na siantifika na ny mpitsabo hoe manaova ndray a karazana vaksiny hafa akoatran'le Covishield, mety hoe ny Moderna na Pfizer na ny Johnson & Johnson, misy maro moa izy ireo a, na ny Sputnik 5 zany avy any Rosia a, maninona zany a no tsy misy karazany hafa akoatran'ireo aloha zany. Vaksiny zakany Madagasikara amin'ny lafiny ara-bola sy amin'ny lafiny ara-teknika ny Covishield anaty tetikasa Covax, ireo vaksiny hafa kosa mila fepetra maro tahaka ny fitahirizana anaty vata fampangatsiahana mihiba 70 degré C lafo ara-bidiny sy ny sisa. Etsankilany, mandinika ny fomba ahafahana mankato ireo vaksiny ankatoavin'ny OMS kosa ny filan-kevitry ny vondrona eropeana amin'izao fotoana izao. Fa mahakasika izay vaksiny izay hatrany atsasany mahery ny fatram-baksiny na fatrana no efa lany araka ny antontam-baovao voaray mahatratra efatra alina sy iray hetsy ny navita ny fatram-baksiny fatra voalohany ny enina alina mahery amin'ny ono an'ny faritra Analamanga fotsiny nampitomboana kosa ireo toerana afaka mampanao vaksiny ho an'ny renivohitra noho ny fitombony ny filana ho ny taleparitry ny fahasalamam-bahoaka tokony ho tonga eto Madagasikara ny fiandohan'ny volana Jolay ho avy izao ny fatra faharoa araka ny fepetra fanaovam-baksiny efa tafapetraka kosa ny antota taratasy azahoana izany araka ity vaovao izay hoentiny fenoaja Ariana sy Dolfa Rakotomiaina amintsika ity. Ny tapaky ny volana miraika amin'ny 20 sy 20 arivo nanomboka ny fanaovam-baksiny teto Madagasikara ny mpiasan'ny fahasalamana ny tafika ary ny zokiolona no laharana voalohany tamin'ny fanaovam-baksiny. Nahalany fatram-baksiny 5,700 sy 7,000 sy Madagasikara tao anatin'izay ahitana tanora mahery ny 8 taona samy manana ny faritra natokana ho azy ny faritra tsirairay. Ho an'ny faritra Analamanga 7,500 ny fatram-baksiny voalohany azony manodidina ny 4,000 sy 5,000 no faritra efa lany ary mbola misy mahery ny 2,000 sy 1,000. Nampitomboana ny toerana afaka manao vaksiny ho an'ny eto Analamanga noho ny fahamaroan'ny olona maniry anao izany araka ny fanazavan'ny taleparitry ny fahasalamam-bahoaka. Misy site anankiroa eo amin'ny esplanade eny amin'ny Université Akatso. Site iray eo amin'ny esplanade dia misy site anankiray ihany koa ery Tsamamy akaiky ny Konako 4. Misy site anankiray any amin'ny Université Vodivorona. Misy eo amin'ny sehatra ny Manitsanala Mahintsy. Misy eo amin'ny Stade Malakama. Misy eo amin'ny kianja fanaovana baolina, fanaovana baskety ao aorianan'ny commune Anosoa Ambohimanarina ary misy ihany koa ny vaksinodrome eo aorianan'ny FJK Masalema vaovao ao 67 hektara. Azon'ny ministran'ny fahasalamam-bahoaka ataony mandefa mpanao vaksiny ho andreo orinasa fiangonana na fikambanana maniry anao izany hatramin'ny 17 jona ho avy izao. Tontosa androany ohatra ny fanaovam-baksiny ho an'ny ekara Antanimena sy Manjakaray. Nanantotosa izany ankio ny teo anivon'ny fitaliavam-paritry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-javy nanisana. Dia misy ihany koa nefa ireo fanatonana ifotiny an'ilay vahoaka izay te hisitraka izany amin'ny alalan'ireo ekipa mobila. Raha ohatra izy ka mihoatra ny 70 dia azonay atao ny manao manantona. Misy ekipa mobila izany azo atao manantona an'ireo olona te hisitraka vaksinireo ary anisan'izany izao fiaraha-miasa miaraka amin'ny ministeran'ny environnement izao amin'ny fanaovana vaksiny ireo olona te hisitraka izany atao aminatin'ity ministera ity dia nanatona zany izahay mpiasan'ny fahasalamam-bahoaka anao vaksiny olona eo amin'ny 5 isa eo androany. Nampiakarina eto andrenivohitra ny fatram-baksiny tsy lantany amin'ireo distrika ato amin'ny faritra Analamanga entina anampiana ny faritra eny anivon'ireo toerana mampanao vaksiny araka ny tale misana ny vaksiny efa tafapetraka ny antontataratasy ahazoana ny faritra faharoa ny Covishield.
Rananombika ny herinandro faharoa ny volanambeny fanovam-baksiny fatra voalohany, valo herinandro hatramin'ny 20 herinandro aorian'izay no raisina ny vaksiny fatra faharoa, tokony hitra tao Madagasikara ny volana Jolay noho izany io vaksiny andehan'ny faharoa io. Fa ny amporoa ireo lavin'ny tsy mikaretina COVID-19 araka ny antotanisa ofisialy ny voaka tamin'ity androany ity. Teto amin'ny faritra Analamanga avokoa ireo lavo ireo ary misy 800 ny tranga vaovao marina fa mitondra ny valinaretina COVID-19 tamin'ireo olona 700 sy 500 nanaovana fitiliana. Olona 500 no sitrana Soamazara ary mbola misy 70 kosa ireo tranga maneho ny fahasarotany eo amin'ny soritra aretina. Vaovao mahakasika ny fahasalamana izay hatrany nanao ny hetsika ho fitakiana ny fitovinjoa amin'ny samy mpiasa ny fahasalamana indray ny sendika ny mpiasa ny fandrarana eo anivon'ny ministera ny fahasalamana tamin'ity androany ity. Mbola mitohy hatramin'izao fotoana izao ny fametrahan'ny ministera azy ireo ho eo anjorom-bala manoloana ny fiatrehana ny ady atao amin'ny valanaretina misy eto amin'ny firenena. Isan'ny miosona miaraka amin'ireo mpitsabo mihitsy anefa ireo mpiasa ny fahasalamana ireo raha ny fanambarany androany. Nametraka fepotoana voafetra anaovana ny fitakiana nefa izy ireo milaza ny roso amin'ny dingana manaraka kosa raha toa ka tsy mivaly ny fitakiana araka ny vaovao izay entiny mpanogazetina Irina Fanirisoa sy Stéphane Jacotomalala. Ny verina ny taky indray ny fitovinjoan'ny samy mpiasan'ny fahasalamana ny teo anivon'ny sindikan'ny mpiasan'ny fandraharahana teo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana na ny simpa androany. Mitana anjara toerana lehibe sy miatrika mivantana izay mety ho karazana aretina rehetra mandalo eto amin'ny firenena mantsy izy ireo raha ny nambarany. Kanefa ataon'ny ministeran'ny fahasalamana ho anjorom-bala foana rehefa misy tombontsoa tokony hositrahan'ny mpiasan'ny fahasalamana. Zary voadingana tsy hisany sitraka izany kory azy izy ireo. Apetraka ho loha laharana hatrany kosa nefa rehefa misy fampiantsoana ho hiatrika ny ady atao amin'ny aretina misy. Mpirofo mivaingana amin'izany ny fiatrehana ny fanaovam-baksiny ny fanefitry ny COVID-19. Fa misy koa ny personnel administratif izay miara-miosina amin'ireo mpiara-miasa teo aloha izay voalaza teo ao anatin'ny ady rehetra, na peste zany, na COVID zany, na tazomoky zany, ninona ireo aretim-bandringana dia miara-miasa, miara-mandray risika ireo karazana kortely ireo. Ka anisany ohatra fotsiny amin'izany hoe mandray an-tanana tanteraka izany ny personnel administratif, ny gardien, ianao rehefa tonga vany, ninona aretinao dia mandalo eo aloha ianao, anisany mandray an'izay risika izay izy. Ny chauffeuran'ny ambulance, ninona aretinao dia manampy izy mampiditra anao anaty ambulance ao. Ny brancardier, ninona aretinao dia izy ny anisany mibatanao mamindranao eto sero. Tsy adinontsika ireo sekretera izay mandalo eo aminazy aloha ianao manoratra momba anao izay ianao vao misitraka alefitsabona. Ireo personnel appui sy ny garçon de morgue ny fanatri kosa raha misy ny maty tery zareo ireo ny mandray an-tanana na inona ny mahazo anao. Ka ny risika, raha risika resantsika, miaraka mandray an'izany risika izany ireo personnel telo ireo. Tsy vao izao no nanao fitakiana ireto mpiasan'ny fahasalamana ao amin'ny simpa ireto. Toy ny manao antso anefitra ihany anefa izy ireo, na dia averina hatrany aza ny antso raha ny nambarany. Amin'izao fitakiana nataony androany izao, nametraka ora voafetra izy ireo, nampilaza ihany koa fa hiroso amin'ny dingana mafimafy kokoa raha toa ka tsy mivaly ny fitakiana ataony. Ka aoka re ny administration dia hipetraka mihitsy ilay principe hoe tsy manavaka n'iza n'iza fa izay mahay anazy dia mipetraka amin'ilay toerana tokony hipetrahany. Ary aoka re ny administration dia tsy hanavaka n'iza na n'iza fa miara-miasa avokoa ireo corps rehetra ao anatin'ny ministera ray mba ho hisitraha ilay vahoaka marina hoe ireto ka dia ray vava ray feo fa mitanila izy amin'izao fotoana izao. Noho izany alahelo izany dia eto izay mametraka. Ary tena mametraka izahay. Ny taratasy rehetra izay manarina izany fitanilana izany dia efa napetraka eto ministera ny fahasalamam-bahoaka. Mametraka ry izahay ankehitriny 270 ora ho an'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka andraisana sy hamahana marina ireo olana misy eto amin'ny personnel administratif sy ny ministera. Humanisation de soins tetavintsika
hoan'ireo mpisitraka ny fahasalamana rehetra. Ka mba handehanany zany a, aoka samy andray ny toerany a sy ny asany a ny tsirairay avy. Mariana fa miara-mientana amin'izao fitakiana izao avokoa ireo mpiasan'ny fahasalamana ao amin'ny sim-pamanerana ny nosy, izay entana mpikambana manodidina ny 800. Na eo aza nefa izany, nametraka fitokiana ho an'ny tompony andraikitra mahefa izy ireo mba hijery akaiky ny olany sy mba hisorohana ny olana mety ho isy eo amin'ny ministeran'ny fahasalamana. Any Toliara kosa indray nanao fihetsiketsehana ivelan'ny faritry ny oniversite ny Toliara mandeha ny mpianatra any an-toerana mitaky vatsim-pianarana 5 sy fakatoavana ny master ireo mpianatra nisy ny nilanja sorabaventy. Namaly kosa ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa fa volana iray sisa no tsy voalohary efa ho eo ampanefana izany ny fanjakana amin'izao fotoana izao. Miandry ny fivoriana ireo mpanapaka kosa indray ny fakatoavana ireo sampam-piofanana hafa niditra an-tsehatra nanaparitaka ny mpanao fitakiana moa ny mpitandro ny filaminana tany an-toerana ary dia hoety ny fenoaja ariana sy anjara kotonoray ny andindiny izay. Ny rehefitrefitra ny bomba mandatsatra amin'ny masotro ivelan'ny oniversite ny mandeha ny tapakandro maraina teo, fitakiana vatsim-pianarana 5 sy fangatahana fahazondahana validation sy homologation ny master ho an'ny sampam-piofahana sasany no anton'ny fikominy. Namoaka fanazavana ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa tokony tamin'ny telora tolakandro, namaly mahakasika ny zavanisy tany an-toerana. Mahakasika ny vatsim-pianarana, manambara ny ministera fa efa voaloha avokoa ny efa bolana miampy ny fampitaovana ary efa mandeha ny fanomanana ny fandoavana ny volana iray ambiny. Manoloana ny fanomezan'ny ministera alalana anokatra sy amoaka diplaoma amin'ny sampam-piofanana kosa, valo no efa nahazo izany fa miandry ny fivorian'ireo mpanapaka amin'ny volana Jolay kosa ny sasany. Tamin'ny iray ora tolakandro tafaverina tao amin'ny faritry ny oniversite ireo mpianatra rehefa noravain'ny mpitandro ny filaminana ny fitokonana. Ankoatra ny fahamaliana ireo fitakiana ireo, nasian'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa fanazavana ny mahakasika ireo filan'ny mpianatra hafa, isan'izany ny fanoloana ireo taribi mitondra herinaratra ary eo ampiandrasana ny sorabola ny fanandrify amin'izany ny oniversite. Efa nisy fanarana ihany koa mahakasika ny toeram-ponenan'ny mpianatra ary eo anatin'ny fandaminana ankehitriny ny tomponandraikitra. Araka ny fivorian'ny filoan'ny oniversite sy ny IST, iray volana sy tapany na 2 sisa no fepotoana amitana ny taom-pianarana eny anivon'ny oniversite rehetra, ka isan'izany ny oniversite ny Toliara, ka miangavy ny mpianatra tsy hitokona intsony ny fanjakana. Fa tapitra ny fepitaom-piasan'ny masivo amerikana Michael Pelletier rehefa niasa 2 sy tapany teto Madagasikara, tonga nanao veloma ny filoham-pirenena teny amin'ny lapam-panjakana Iavo Louise Omaly. Ankoatra ny tafatafa niarahan'izy ireo dia nanolotra vola mitentina 50 tapitrisa dolara ho fanampiana vonjitaitra ny faritra any atsimon'ny Madagasikara ihany koa ny governemanta amerikana. Izy ireo izay nandray anjara mavitrika hatrany teo amin'ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo, ny fiatrehana ny haitany ary ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza. Hoentin'ny Enarabarsoa sy Rivonirina Tekaleo ary ny andindiny izay. Nanolotra vola mitentina 50 tapitrisa dolara ho fanampiana vonjitaitra ny faritra any atsimon'ny Madagasikara ny masoivo amerikanina Michael Pelletier nandritra ny fionany tamin'ny filoha Andry Rajoelina Omaly teny amin'ny lapam-panjakana Iavolo. Ahafahana manome fanampiana ara-tsakafo, hitondra fitsaboana ho an'ireo reny sy zaza tratry ny tsy fanjarian-tsakafo
anatsarana ny fahadiovana sy ny fidiovana ary anavao ireo lavadrano ahafahany ireo mponina misitraka rano fisotro madio io vola fanampiana io. Nandritra ny taona maro nisy ny fiaraha-miasa teo amin'ny firenena roa tonta, ny governemanta malagasy sy ny governemanta amerikanina. Naneho hatrany ny fahavonona nitondra ny anjara biriky ho an'ny tombontsoan'ny malagasy sy ny fanamafisana ny fiaraha-miasa teo amin'ny firenena roa tonta ny firenena amerikanina. Je suis heureux de constater que la communauté internationale est attentive à l'urgence de la situation dans le sud. Tapitra ankehitriny ny fepotom-piasany ity maso ivo amerikanina Michael Peltier ity teto Madagasikara, fanaovam-beloma ny filoham-pirenena teny amin'ny lapam-panjakana Iavolono nataony rehefa avy niasa roa taona sy tapany teto Madagasikara izy. Nankasitrahan'ny ambasadora Michael Peltier ihany koa ny ezaka nataony fitondram-panjakana malagasy hitondra fanovana any amin'ny faritra atsimo. Fa manoloana ireo fampanantenana nataony filoham-pirenena hitondra fanovana any amin'ny faritra atsimo nosy, isan'ireo naneho ny hevitra mivanta ny razafindratovo Iliza mpisolo vava na I Maître Olala izay nilaza fa be loatra ireo fampanantenana ataony filoha Rajoelina ireo. Hatreto anefa dia maro ny velorano no tanisainy no tsy mbola tanteraka araka ny tokony ho izy. Zary lasa fitaovana entina angatahana fanampiana ny avy any ivelany sisa ny fisian'ireo kere any atsimonosy ireo ho hiatrany ny fanazavany Maître Olala teo amin'ny fandraisam-peo ny ainarabarisosy Rivonirina Tekaleo. Tsika matetika koa milaza koa tamin'ny indrindra fa nao fa tamin'ny vonanomboka mihitsy ity mandahanao na tany amin'ny propaganda azy dia hoe tsika tsy mila vola avy any ivelany hoe tsika ihany mavita tena. Allevoir! Le zavatra resahanao amin'izao fotoana zao izy rehetrarehetra mihitsy dia akininao mivola avy any iveny afa-tsy le efa ho anaovana an'le pepilena le mbola tsy voavolaza amin'ny le fi ahoana ihany ity tsy mitazona ny teniny ity olo-dehibe ny olona respectable dia le olona hoe tazona ny teniny manaiky ny soniany manahatsy ny zavatra ny teneny nefana izany na tsy zany ary fantatrao fa tsy maintsy angataka foana ny velany ianao l'éternel mendiant zany mangataka mangataka sy atao fa tsy mangataka tompoko raisitsika zao a satria zao a ny atour majeur anareo am'le fangatahany ity am'izao fotoana zao a de le hoe problème ny ao antsiny le kere le anoanana sy ny rehetrarehetra de io no sosoka entina mangataka hitanareo gamba ny etaotsika tananarivo tanareo misy vehivavy na misy zaza de mibabyozika kizy kely lamosiny ao le hoe matao mampalahely de manome volany olona ohatranyreny ataontsika am'izao fotoana zao io ihany io no babena amlamosiny ny fitoravazakana de mampalahelo an'le olona avy any velany de ty nanareo de sotra tompoko sotra tompoko de zay le fandehan'la zavatra ndraindray aza ndraindray aza misy le hoe zavatra amboarin'ny olona manome rano ekôla misy an'izao zao a tonga le mpitondra fanjakana izy ndray midedadedaka amin'ireo inauguration le zavatra anao selfi ngamba izy fitenena am'izay sasany afahatsika miteny fa hoe rehefa misy zavatra atao rere olona de atao amin'ny tena izy fa azy atao bohaboha zany matikambo bohaboha fahatany avao fa izy ake le hoe le miteny tsy mampaninny mandeha ho azy fa le olona mieno fitahanao androany ao sisy ny vahoaka mety mandeha zay fitahonao indroa e encore sasa fa manomboka faharilagina le vahoaka intelo a rafa kzay indrindra mitiako hoiaviana andrea matoa président izaho miresaka aminao zao a de tena manantena mihitsy raha zao atao ary mivavaka aoanao atanteraka an'izany zavatra ataondre any tsimo zany a de tiako loatra zany zavatra zany. Ny paritaka kosa tao anaty tambazotra tserasera ny fisiana orohorontany androany maraina tokony ho tamin'ny roa ora sy dimy ambin'ny folo minitra teo tsy ahina hitera-doza nefa izany raha ho any Madagasikara araka nambarany tompony andraikitra ao amin'ny fitoerana mpamantatra ny toetany ambany ny tany heriny ka tsy ahina izy vokatra tsigoavana mihitsy tsy nanome maro refy sy angom-baovao mahakasika ity orohorontany ny tranga ity moa
ny yoga noho ny ambaran'izy ireo fa tsy fahampiany ny fitaovana sy ny olona anatanteraka ny asa hoetiny. Rina Fanirisoa sy Stéphane Rakotomalala ary ny Antsipriana izay. Ny alatsinainy alina ifotalata tokony ho tamin'ny 2:05 maraina no nandrenesana orohorontany indray teto andrenivohitra. Tsy voafaritra ny ivin'io trango io ary tsy misy marindrefy azony raisina. Antonyizany ny olana ara-pitaovana sy ara-kolona sedray ny yoga na ny fitoerana mpanara-masiny toetany eny Ambohidempona ka tsy nahafanana azo angom-baovao sy pitsipitsy no raisina mandidiny ilay orohorontany. Toetany na tany maina no antonina tonga ireny ka tsy misy tokony ampanahy raha nambara ny tompona andraikitra tafaresaka taminay. Tany misy antsika io a dia misy takela-bato izany any ambany any dia vokatra amin'ny fifandonan'ireo takela-bato ireo no miteraka amin'ilay ovitrovitra izay no mahatonga ny orohorontany. Dia misy koa izy karazany a ohatra hoe volcan no mipoka dia le fetsehan'ilay tany ao ambaniny ao a no isany ihany koa izany miteraka an'izay orohorontany izay. Fietsehana tsotra fotsiny efa amina plaque tektonika izany hoe le plaque tektonika manodidina ny Madagasikara misy fay fiantso anazy misy mitresaka kely be dia be a dia rehefa mihetsika ireny a dia miteraka ny orohorontany. Atao anatin'ny iray volana izay no naraisana tatitra mahakasika ny orohorontany hatrany atao amin'ny tambazotra sosialy. Raha tsy ahivina atao be tafy no nisy orohorontany natanjaka indrindra teto Madagasikara 2 taona lasa izay. Fotoana izay mbola niodinany yoga ara-dalàna ka nahafahany ireo teknisianina nanome ny Antsipriana momba io trango io tamin'ny taona 1920. Fanampiato vonjimaika ny asa fanamboaran-dalana ho katsepy ny governora ny faritra Boeny anonina rehefa misy mitatitra olona sy entana ireo fiara-panjakana natao hiasa manokana amin'ny fanamboaran-dalana. Andan'izay dia tratra nanao fitaterana ranotany namidy tany anaty tanàna ihany koa ireo engin natao anamboaran-dalana. Isy araka izany ny fanadihadiana ho ataony zandary mahakasika ity tranga ity izay ahafahana manitsy ireo tsy manara dalàna ary dia hoentsika ny Antsipriana izay miaraka amin'ny Eriko Sambatra tateriny Enarabarosoa sy Rivonirina Tekadeo. Manoloana ny fampiasana ireo fiara-panjakana natokana hanamboaran-dalana amin'ny tsy tokony ho izy, nanapa-kevitra ny governora ny faritra Boeny fa ato vonjimaika aloha ny asa fanamboaran-dalana ao Katsepy, mandrapisiny ny fandaminana vaovao hanarenana ny lesoka. Fantatra fa nisany tatitra olona sy entana ireo fiara-panjakana ireo. Zava-misy natonga ilay fidinana tampoka moa izany dia noho nahazahoanay vaovao mampalahelo ary masorena. Ary ny zavatra mbary eto izany dia mba hifampizarako amin'ireo governora namana eran'i Madagasikara izay nahazo fahasoavana amin'izay hoe nomeny filoham-pirenena nyreto milina vaventy fanamboaran-dalana ireto. Ny zavatra mampalahelo moa izany dia noho ny fiara-miasa satria moa ny anay izany dia hoe miara-miasa foana amin'olom-bofidy ny governora ny faritra, eo ny ben'ny tanàna fa eo ihany koa ny solombavam-bahoaka. Dia nampalahelo izany dia maly alina moa ny solombavam-bahoaka antsika no mifanena any amin'ny lalana alohany idirana namakia ny tômôbila ny faritra izay miasa amin'ity fanamboaran-dalana itya izay mahavariana mitondra olona sy mitondra entana plaque rouge. Tena ozy izy ny solombavam-bahoaka izany ahoana mahatonga ilay tômôbila any akaiky ny namakiany nefa niasa mbola tia Katsepy. Rehefa misy tranga tahaka izao araka izany dia tsy tokony hisarasara mihitsy hitorika ireo tsy manara-dalàna ny mponina hoy ny governora. Isan'izany ny fampiasana amin'ny tsy tokony ho izy ireny fananam-bahoaka maro isan-karazany iombonana ireny. Antsika ihany ako antsika izany izay vahoaka mahita an'izao vaovao izao na eto faritra Boeny izany any amin'ny fitokafa aza dino fa ny fananam-bahoaka ireny plaque rouge ireny fananao ireny fananantsika hetratsika no nodianao fanjakana ireny ka raha antsika no mahita zavatra tsy mety atao amin'ireny fampiasa sana ny fitaovam-bahoaka ireny a dia mba masahia mitoroka sahia milaza ny zavatra misy fa mampalahelo a raha ohatra ka hoe fitaovana vonomeny filoham-pirenenantsika no efanaovantsika toetra tsy mendrika tahaka izao. Andanin'izay anefa mbola tratra nanao fitaterana ranotany sy namitany anaty tanàna ihany koa ireo engin natao anamboaran-dalana any Katsepy ireo ka mba tsy hiverena ny fanararaotana toy izao intsony dia napetraka tamin'ny zandary mihitsy ny toy ny fanadihadiana lalandalana kokoa ho an'ireo minitsy manara-dalana ireo. Fa amoaka ny vokatra vaovao amin'ny horonantsary mihetsika novokariny indray ny Alpha Prod ny sarangopitia
3 izay mazava ho azy ny andian'ny fahatelo amin'ity tantara amin'ny ity azapitso dia efa azony rehetra tao ny manjifa ny DVD original misy izay sarimihetsika malagasy izay atolotry ny Alpha Prod sy ny FR sy ny hoanao ivoaka rahampitso fa 6 volana jona ny horonantsary sarangopity 3 resa-pitiavana mifono anatra mafonja mpamokatra horonantsary fandadaza roa no niara-ny asa nomezana ny vokatra tsara indrindra trano anao mpanjifa ny horonantsary malagasy araka ny vaovao efa fantatrantsika rehetra dia ivoaka rahampitso fa 6 volana jona ny sarangopity 3 zany ny andeha amin'ny fahatelo any fa hitantsika voalohany faharoa fahatelo any dia zava-baovao an-trano moa noentina isaky ny fizarana mpilalao efa fantatsika ny rehetrarehetra ao anatiny misy koa nefa ireo mpilalao vaovao izay tena manana ny talenta tokoa amin'io andeha tantara sarangopitia satria raha mifantatsika zao a dia momba ny mino sy tojo a ao anatin'ilay izy hiakatra vily ny tojo a nanaraka azy taty mino eo no sarangotra indray ny tantara amin'ity andeha amin'ny fahatelo ity mpilalao izay efa fantatsika rehetrarehetra ny mpilalao fantadaza sy ilay mpilalao tena ankafizitsika dia ao anaty sarangopity 3 daholo mbola tsy nandiso fanantenanareo ny Alpha Prod sy ny FR sy ny zany hoe mpamokatra sarimihetsika anankiroa no nitambatra namokatra an'ilay hoe sarangopitya ivoaka rahampitso io ka dia fanentanana tsy mitsahatra foana izay no miteny hoe original angatao foana ny original eny amin'ny mpivarotra mahazatra anareo satria ireny no miatraika amin'ny vantana ty amin'ny mpamokatra dia ny fanjifanareo original ihany somary ny akatra kely le vidiny a saingy tsy maninona ozy izy tsika mpakafy izay satria raha hoharina amin'ny sarany tokoa dia kely dia kely a 3000 ariary 3000 ariary ny original amin'ilay DVD lava dia lava ny tantara nefa ahitantsika lesona sy zava-baovao hatrany ao anatin'ilay tantara sarangopity 3 dia rahampitso a fa 6 volana jona manerana nosy ilay izy zany hitantsika rehetrarehetra manerana Madagasikara efa any daholy a ny DVD azotsika jifaina amin'ireny ny eto Antananarivo moa dia hitantsika mandehandeha misy ny point de vente isan-karazany be diaibe eny Behoririka Analakely anosy sy ny sisa be diaibe a ahitantsika azy daholo ka dia manantena antsika anjifan'ny original mipakafy sarimihetsika malagasy a rehetra hiparitaka manerana nosy ny kapila mangirana afaka jifainao avy hatrany eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao amin'ny sarany mirary dia mirary dia efa afaka azahoanao ny DVD original sarangopity 3 fa nampitaraina ny ankamaroan'ny olona teny soarano ny loto ny voaka avy amin'ny toeram-pivoahana ao amin'ny pochara misy amin'ireo mpivarotra no nanakatona ny tsena no ny fofona nanteraka ny loto nilaza ny delege ny tsena tao amin'ny pochara fa tsy maharaka ny fatsona fivarianany rano maloto sy ny dika rehefa avy orana antony nahatonga ny fiakaran'ny rano maloto tamin'ity androany ity nanamafy ny mpanadio ny tsena fa mitohy ary manao izay fanadiovana ny fantsona izay izy ireo saingy ny lamba sy ny fako ao amin'io tseny io no ambarany izy ireo anisany manetsina ny lakandrano za mihoatra ranohatra nefa efa malony io ivarotra eto amin'ny sisin-dalana eto fa tsy afaka mamoaka entana amin'ilay fofona maimbo be io za tsy afaka mivarotra dia zao miandro zao e fa maina fa maimbo fa dia varotra vandro roa zao malony teny hoe maly araha ozy mivoaka tay mihitsy nandalo tamin'io rano io fa dia mampitarany anay mpiasa eto mihinta tsy izay a sady mpivarotra no mpiasa eto ka reo vaky zavatra io a dia hita mihitsy tena manerana nyty posoara jusqaria magro mahay nyfofona daholy torapako ary misy mampionda fako mamokedo amin'ny fako mihitsy ary misy mpanadio mihitsy ato presque mahaisan'andro mihitsy dia mamokedo fako eto zareo a dia manao faky eny amin'ny zordira fa ito dalo ito a presque tery marina fa teritiritiry izy a dia tsy vovosetsika be lena andro vao tonga le orana ka mitonda le fako ny mahatonga an'io zany dia noho ny fahaterenyla kanala fivoahan-dranoka zao ny fahorin'ny mpivarotra atao anatin'ny tsena mposara miaina amin'ny fofona sy ny loto ohatra zao rehefa misy orana kely satria la kanala fivoahan-drano a dia kely dia kely nefa mitambatra amin'ny fivoahan'ilay maloto atao amin'ny vc d
de tsy mahasiaka le raha le fako a fako bevetin'le rika avy any a de tsetsina le canal satria kely de kely de izay no mahatonga an'ilay fibozisihana rano eto foana isaky ny misy orana kely na de orana kelikely azy de izay no mangatahana amin'ny tompona andraikitra tokony mba hojereny manokana ny fanatsarana an'le fotodrafitrasa satria efa ela no kely le lalandrano zay fivoahany maloto sy ny canal principal zay mitondra hatrany amin'ny sinoa sy ny atao anatin'ny tsena manontolo ato kanamity de zava-misy moa zany dia zay solotenany zay zany ny miasa atao amin'ny ny problème nisy zany zavatra nitranga taloha satria efa nanao curage reny tamin'ny anatin'ny confinement reny fa misy an'le tragno vy le mpivarotra le mpivarotra sase sy lamba rany de lasa hoe le voatama de tsy voasikotra ilay izy tamin'izay de nitsiny de voatsesiny lay zany le raha malota de mivoaka ty amin'ny arabe fa soa ihany moa zany fa tonga nalaky tonga le intervention anay a de nezako zay nanao an'le train glace nysikotra an'le zavatra aminao tao dia sase sy voritamba maromaro no voasikotra tao a de efa mandeha amitsaka ny sandavany le rano zao de elana sina mivoaka na tany reny satria somary amopofona ihany le izy fa mezaka nefa manadio zany zay ao amin'ny SMA amin'izao. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray mahery ny 8 sy 3 tapitrisa ireo efa maty ny COVID-19 maneran-tany raha ny antontany safara ny voaka omaly atreto aloha dia ny fanaovam-baksiny arak'izay tratra no vahaolana amin'n'ity valana aretina ity mangataka ny ampitombonin'ny G7 na ireo firenena matanjaka ny fatram-baksiny nampanantenainy omena ireo firenena mahantratra amin'ny taona 2020 ny OMS ary manentana mba anafainganana ny fanaovam-baksiny ho any rehetra raha hoany ary raha ny Frantsa manokana dia manomboka misitraka vaksiny ihany koa ireo latsaky ny 8 ambin'ny folo taona izany hoe ireo anelanelany 2 ambin'ny folo ka hatramin'ny 7 ambin'ny folo taona nanomboka tamin'n'ity androany ity. Miantso amin'ny fiaramientana rehetra iodina amin'ny ranaretina COVID-19 ny tale jeneralin'ny OMS Tedros Adhanom Ghebreyesus nambarany fa tsy mitovy ny fivoaran'ny fanaovam-baksiny maneran-tany satria efa manomboka miverina tsikelikely amin'ny andavanandro ireo firenena manan-karena raha toa ka mbola lavitra ny ezaka amin'ny fahazoana sy ny fanaovam-baksiny ho an'ireo firenena sahirana. Hatramin'ny omaly 7 ambin'ny folo jiona dia 5 amin'ny 80 tapitrisa ny vaksiny naparitaka tamin'ireo firenena 13% maneran-tany tamin'ny alalan'ny rafitra COVAX. Mbola mila mpina ary mila atao aingana nefa izay vaksiny izay. Amin'izao fotoana dia mandeha aingana lavitra mihoatra ny fitsinjarana vaksiny maneran-tany ny fifindran'ny tsinoka aretina COVID-19 toy ny tale jeneraly ny OMS. Manoloan'io indrindra dia nambarany fa tsy ampina dia ankasitrahan'ny OMS tanteraka aza ny fanampiana vaksiny 1 miliara avy amin'ny G7 fanapa-kevitra izay tapaka nandritra ny fivoriana tapiny nitanterahan'izy ireo farany teo. Vaksiny izay aparitaka ho an'ireo firenena mahantra eran-tany hatramin'ny taona 2020. Maneran-tany dia 8 sy 7 sy 8 tapitrisa izao ireo namony aina hatramin'ny 5 valonaretina raha nitatitra ofisialy saingy vonjy maika vao ray omaly alatsinainy. Nanambarany OMS fa mahery ny iray alina isan'andro amin'izao no maty. Fanaovam-baksiny irerehana hatreto ny vahaolana ampitsarana izay fandringanana izay. Ho an'ny Frantsa manokana dia nanomboka ny tarina ny fanaovam-baksiny. Manomboka ny rano dia afaka manao izay vaksiny izay ireo tanora 7 ambin'ny folo taona any an-toerana. Mila fanatrehana ray aman-dreny sy ny fahazon-dalana nefa ity fanaovam-baksiny ity ny Pfizer irery any aloha no nahazo alalana atao amin'ireo tsy ampitoana ireo. Eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay hatrany niatrika ny fitsarana androany atoandro i Nicolas Sarkozy momba ny raharaha famatsiam-bola tsy ara-dalàna nandritra ny fampielezan-kevitra nirotsahany tamin'ny taona 2020 sazy heritaona hatrano maizina sy lamandy mahery ny 700 sy 300 euro no miandry azy raha toa ka voaporofo kosa ny fahamelohany ao anatin'ity raharaha ity.
L'affaire Big Malion éclate il y a 7 ans. Elle renvoie à la campagne présidentielle de 2012. Samban taoji ni sukafa ni fanindiani repitsarana ni rara Big Malion, ni atrika ni fampiantsoni fitsarana azy, ni filofanjay teo aloha Nicolas Sarkozy, rara izay nenjana azy no ni fandanina ny papany, nandritra ny fampelezakevitra natao ny taona 2022. Raha ny fitaterany France 24 ny zava-misy tamin'ny fotoana nahatongavany teneny vony fitsarana adieloka tsotra tao Paris, dia somary tao anatin'ny fahakiviana ny fahitana ny endriky Nicolas Sarkozy. Teo akaikindreo olona niarany anjehina aminy izy no nipetraka rehefa avy nanetsika ny lohany ho fiarabana ny fampanoavana. Tsy tahaka ireo mpiara-miasa akaiky voaroroy niaraka taminy no niresaka fisolokiana sy ny fampiasana osoka tao amin'ny vondrona Big Malion, dia ny famatsiam-bola tsy ara-dalàna ny fampielezan-keviny ihany no hany any anjehana ity filoha frantsay teo aloha ity. Didim-pitsarana mety andry azy ao anatin'izay raharaha izay ny fampidirana mponja heritaona sy fandoavana lamandy 57,700 euro. Tsy tonga nanatrika ny fampiantsoany ny fitsarana azy Sarkozy hatramin'ny niandohany raharaham-pitsarana tamin'ny 20 lasa teo. Ny mpisolo vava azy hatrany no nisolotena azy tamin'izay fampiantsoana izay teo aloha. Dia iny vaovao iny ihany koa ary no hiampitantsika amin'ny vinavina mety ho toetry ny andro an'ny raharaham-pitso. Any amin'ny faritry Diana sy Sava dia efa 5 sy ny masoandro ahitantsika ny maripana farany ambany any Sava raiky amin'ny 20 degré Celsius, maripana farany ambony kosa any Diana raiky amin'ny 30 degré Celsius. Ho an'ny faritry Boeny, Himelaka, Sofia, Betsiboka, ho an'ny faritry Boeny dia andrahoana ny andro 20 degré Celsius ny maripana farany ambany ary 30 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ibalika ny masoandro any Melaky sy Betsiboka, maripana farany ambany 20 degré Celsius avy ary ny maripana farany ambony ho an'ny Melaky 20 degré Celsius, Betsiboka 20 degré Celsius ary 5 sy ny masoandro any Sofia ary Isankony ho latsakorana 30 degré Celsius ny maripana farany ambany ary 20 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ho an'ny alaotra mangoro analanjorofo ary atsinanana dia andrahoana ny andro amin'ny akapobeny ary isy ihany koa ny orana ho an'ny analanjorofo sy atsinanana. Ahitantsika ny maripana farany ambany any antsinanana 80 degré Celsius ary maripana farany ambony 70 degré Celsius ho an'ny alaotra mangoro. Ho an'ny eto afovoantany dia 5 sy ny masoandro izay no mamaritra ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny. Ahitantsika ny maripana farany ambany ho an'ny faritry Vakinakaratra 9 degré Celsius ary ho an'ny Analamanga 10 degré Celsius, 20 degré Celsius ho an'ny Itasy ary 20 degré Celsius ihany koa ny Bongolava. Maripana farany ambony ho an'ny Vakinakaratra 80 degré Celsius, 70 degré Celsius ho an'ny Analamanga, 40 degré Celsius sy Itasy ny maripana farany ambony ary 80-90 degré Celsius ho an'ny Bongolava. Ho an'ny faritra Moromanima, Mahatsiatra ambony, Orombe, Vatovavy fitonany dia 5 sy ny masoandro raha toa ka hibalika kosa singa be masoandro any atsimo antsinanana any. Ahitantsika ny maripana farany ambany any amin'ireo faritra 5 ny any Mahatsiatra ambony 20 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka dia afaka tratrany amin'ny 30 degré Celsius ny maripana farany ambony ho an'ny Moromanima. Ho an'ny faritry Menabe, Atsimo, Andrefa, Nandroy ary Anosy kosa dia hibalika ny masoandro. Ny maripana farany ambany ho an'ny Atsimo Andrefana 70 degré Celsius, Menabe 70 degré Celsius, Anosy 20 degré Celsius ary Androy 80 degré Celsius. Ny maripana farany ambony kosa any amin'ireo faritra efatra ireo any Menabe ihany no ahitantsika izay maripana farany ambony izay 30 degré Celsius. Zay indray ary no mamarana ny le JT tompoklasy tompokovavy ankasitrahany ianao nanarak'izany hatra amin'ny farany ary manome fotoananao ho an'ny raharaham-pitso indray feloma tompoko.
Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Mobilier Design vous a présenté le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Plus de force, plus de masse, deux fois moins de cheveux sur la brosse. Faites-le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Bijouterie Pantsou, vite vous l'amène. Mais vartas manambocha faravaka vous la foutre, si vous l'amène. Ça a zo andrich. Manatuna omni galerie 9 Tsarlalan, box 8, na building complexe un piflou. Peur mon fleuri, manulchanoni le JT. Oh oh, double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Sardine Atlantique, la sardine amiaraka tsaram sakafitina rehetra. Sardine Atlantique, nanolotranao teo ny le JT. Nouveau lifter gloss de Maybelline New York. Optez pour des lèvres intensément hydratées, repulpées et hyper glossy grâce à une formule hydratante enrichie en acide hyaluronique.